Ny fagnontaniagna mipetraka moa de zao, satria raha vao miaraka olo aroa de mafana be zay le fitiavagna amboalohany, fa matetiky izy io misy karaha afo mololo, malaky miredaka fa malaky maty. Ka ny fagnontaniagna mipetraka hoe mandeha aiza moa le fitiavagna izy koa fa elaela miaraka, satria izy mafana be igny loso aiza le fitiavagna rehefa elaela, satria izy misy raha miôva. Ny tegna marigny aloha i fitiavagna i akao fô, satria tsy raha zaza ela ndre vao nifankahita, olo be ne nareo io e. Impossible olo samy maventy fankatiany any. Amaray ivadiky tsy tiagna na afaka vôlagna raiky. Ao fô le fitiavagna. Fa le fomba fagnaboahagna azy matetiky tsy tafaboaka. Ary eto zegny ampianary hoe manakôry magnaboaka fitiavagna. Ahatsapagna fa ao le raha mahamoramora kokoa miôva izy. Misy fomba dimy karazany zay ahatsapan'le olo miaraka aminao fa anao tia izy. Ary izy dimy io mety tsy izy jiaby ny arignesany azy fa araiky amin'ny tsy hafany. Misy araiky amin'ny tsy maintsy regniny fa tia izy ianao. Ka io zegny ampody ampahatsiahivigny. Satria le fitiavagna ao a, io tsy miala fitiavagna olo aroa ka fankatia niaraka zegny, andre tsy raha zaza helika niany fankatia maray ivadiky fa le fagnaboahagna azy no tsy mety, ary io zegny mila ampahatsiahivigny. Ny voalohany indrindra dia fagnampiagna amin'ny fiainagna. Izy koa misy olo miaraka aminao, ny fomba raiky ahatsapany fa tia izy ianao dia ampianao izy amin'ny fiainana. Ohatra, ravagna izy miasa tonga an-tragno, tsy mety tafandry, kotrokotro ordinateur, tsy hay ino raha ataony, manambotry raha ry, manambotry raha ry, tsy mety mandry, jusqu'à 10 heures aly. Miasa mafy izy amin'ny fotoagna io. Anjaranao zegny no maneho fitiavagna, magnampy azy am'izay raha mety manahiragna azy, fa izy koa fa lagniny amin'ny 10 aligny zegny, efa tokony mandry olo fa matoa izy tsy mandry misy raha manahiragna azy. Azonao atao magnatogna azy magnontany hoe ino ma raha tsy mety mampandry anao jusque ohatr'izay? Ino asa tsy vita ty? Ino azoko agnampiagna anao? Ohatra managna ordinateur roa ndray izy fa amin'ny ordinateur raiky ndeso marikitry azy eo araiky, amaiza za sasany amin'ny dossier aby aloha tsy ka hiaraka eto samby tsy mandry eto, tsy ka olo fa mpinamagna za tsy hiala mihitsy jusque raha ty vita. Indraindray anao tsy mahay informatique fa izy ihany mahay na le asanazy tsy hainao. Azonao atao ohatra amin'ny andro mangatsiaka malaka palitô anao avy ambadika agny aterigny aminazy, ty palitô ataova manintsy andro, courage, mazotoa miasa, mahereza. Na tsisy palitô agny, azonao atao ohatra, izy mikotrokotro amin'ny asa ary, anao ndraiky mamana dité ambadika ato. Poarinao tsara be ka asianao siramamy, asianao ronono ataonao le mamy tegna tiany igny, tia dité mafana, anao isofy miasa, courage. Fagnampiagna karaha zegny mety ahatsapany fa izy ty mbola tia za. Tsy amelany mihitsy za manokagna fampiany amin'ny manahiragna be amin'ny aligny karaha ty. Na ho an'ireo managna zanaka taiza, satria sarotro ny mitaiza kely, eo ny zaza, eo ny fagnenjehagna karakara tragno, mibrosy, mahandro, mikarakara regny, ampiagna azy amin'ny torogny hoe za lalahy io tsy anjaranahy. Mety zegny ny arignesan'le olo miaraka aminao fa tia anao, fagnampianao izy. Na mety koa izy misy problema avy tamin'ny toeragna nandehanany tagny, mitanondriky, manjônigny be ke, tsy hay ino raha nampanjôny io. Ataogna izy agnontania, ino problema? Izy koa azonao atao vaha olagna. Fagnampiagna dia anisan'ny fomba raiky arignesan'olo fa mbola tia le olo miaraka aminazy. Ampia izy am'izay azonao atao. Azovy ma olombelogno tsy tia ampiagna ambony tany. Na olo zovy izy na izovy, mahafinaritra azy le ampiagna. Ny faharoa, fagnomezagna na cadeau. Tsisy olo tsy tia cadeau. I cadeau io moa zegny ny tegna marigny kokokokona lahy amina akoho vavy. Tsy hanigny mahavoky fa voninahitry fagnomezagna. Tsy dia ny habezany loatra ny tegna mikonty, fa le fo nagnamia eo ny manan-danja. Misy olo sasany magnamia anao mandanindany vola amin'ny anniversaire ty tsy mila zegny. Ambony hely fô izy magnano karaha zegny fa any amin'ny fonazy laligny agny mahatsapa fa tiagna rehefa nahazo fagnomezagna. Koa ilaigny ny magnamia fagnomezagna. Tsy dia ny habeny loatra fa ny fonao nanolotra azy mety hahatsapany fa tia azy. Fahatelo, mba mitokagna hela ndrero ambela ny zaza sy ny forongony. Amin'ny fiainagna rotoroto be ty baka indraindray adigna le olo miaraka amin'ny tegna, le vady zegny na le olo tiagna na sipa io. Misy fotoagna ndrero mitokagna. Mety izy amin'ny restaurant, mety izy amin'ny toeragna mangigny, amin'ny jardin. Agny andrero mikoragna, mba magnano sangisangy. Fomba nanakôry moa nahitanao za tamin'ny voalohany igny? Agnontaniagna raiky. Dia araiky, ialanao agny edy zegny e. Ma ialanao agny tiany fô io. Dia mitantara, ino tegna nandresy lahatra anao taminah? Dia tantaraigny, zegny tsy mahadiso mitantara karaha zegny, ah tsy zegny baka izy fa anao nipoaka avy tagnaty bus hitako, dia za avy amizay nagnaraka tafafarafara fa tsy hitanao aby za e, tiany tantaraigna karaha zegny, mbô marigny edy zegny, tiany tantaragna karaha zegny e, na le viavy koa zegny mitantara, za koa nizaha nampimoano hafatra tamin'ny ôlo i, Ay tsy haiko karaha za tsy mety avy torimaso asa na koa eky. Tia ny tantaragna raha karaha ilaigny zegny mba magnano replay moa zegny izy koa amina coupe du monde antsegna mizaha baoligny igny ampody hely le raha zahagna hoe nanakôry marigny. Ino fisehony teo? I karakôry fisehony. Ilaigna zegny le magnano karaha regny mety ahatsapagna fa tia. Ay izy ity moa zegny tegna izy tamin'ny voalohany izy ma raha fôtry be nagnano zay fitiavany za e. Igny zegny karazagna mamôfô tamandry magnetsiketsiky raha talôha takagny, ilaigny karaha zegny. De fahaefatra ny ino ma le nivolaniko teo igny? Le hoe mba mandeha mitôkagna hely zegny, mitôkagna amin'ny toeragna mangingigny tsisy mpahita de agny andre mitantara le zava-misy na le fomba nitraofana andre tamin'ny voalohany. Reo rehetra reo zany isan'ny mampahatsiaro fa hoe tia le olo. Ny fahefatra dia ny ino moa izy teo? Ezahako zegny tsy hagnano tenim-bazaha mihitsy za fa ataoko amin'ny teny gasy ranofotsiny mba tegna hazava amintsika le raha. Ny fahefatra dia ny fivolagnanao agnatrehagnan'ologno fa tianao le olo miaraka aminao. Azonao zegny? Ohatra. Ankilan'ny rafozana, mandre ndraiky malao na enta izy eh! Tegna maro ndraiky aty ala fa tsisy mamimamy ny fary. Mba atao karaha zegny devant ny ray aman-dreniny, na ankilan'ny rahavaviny, na ankilan'ny rahalahiny. Mi-encourager izy magnamia force azy le karaha zegny. I anao mba aza mangalangala-baraka za magnanidy ankilan'olo maro. Mivôlagna karaha zegny izy kanefa le raha tegna Mi-passe be le mi-passe le message karaha zegny. Na ankilan'olo mpiara-miasa volagny, za malôha tsoriko aminandre fa izy koa i ramose-na io, ih tsisy olo atakaloko izy io amintsika mpiara-miasa ato. Ah magnamboamboatra magnamboatra kolon'ankanjo aby izy maregny zegny. Azo atao koa viavy atao magna za tegna milaza aminandre fa io tsisy olo maharesy izy io za, io tsisy olo atakaloko izy io na zôvy na zôvy. Eo agnatrehan'ny fiarahamonigny marikidrikitra andre eo zegny de mba volagninao zegny le raha. Ny antony de zao, izy io mila volagniny amin'ny vava le fitiavagna satria tsisy olo mahay raha agnaty fônao anie. Ohatra za akeo mandeha miboaka miantsena akagny na egny amin'ny lalagna Behoririka agny, mety misy olo mahita za, ah mba tiako igny lalahy igny, zôvy olo mahay zegny, tsisy olo mahay raha agnaty fôn'olo. Na anao viavy mandeha miboaka anao, Iny amin'ny lalana iny misy olo gonazy anao e, tiany mahita anao. Fa le raha agnatin'ny fô tsy naboaka mitovy amin'ny tsisy. Dikan'izegny, na tia be manakôry anao, izy kô tsy volagninao amin'ny vavanao izy io, mitovy amin'ny tsisy. Ary ny habeny agnatin'ny fô no ivolagnana. Le raha avy agnatin'ny fônao zegny mila volagninao. Karaha ohatra ataonao mivôlagna raha tsy tiagna igny, mba volagniny koa anie le tiagna e! Fa ny mahasorogno antsika baka le tsy tiagna fô voavôlagna. Ino vanganao lamba magnano karaha io, lamba matify hely magnano io, anao karaha olo tsisy vady, io lamba ataonao? Tsy tiagna zegny. Fa rehefa mba magnano lamba tiagna kosa izy mba volagniny e! Ah reky ty ndreky mba metimety anao ndre kony rô ehe tegna en forme anao ndre mitovy aminao mivôlagna le raha tsy tiagna tokony volagniny koa le tiagna ndraindray anao mitretre andro ty zalah nagnadôrodôro hely sira zegny e ty zalah mba fa tsy zeky mba amboamboaro hely amin'ny hariva agny e fanjo le mety ah ty sira ty ndreky malôha nety e Hainao nagnano izy ity, volagniny ilay tsy tiagna fa ilaigny koa mba mivôlagna ilay tiagna. Io zegny mety harignesany fa anao tia izy. Manomboko niany zegny mba mianatra mivôlagna. Io boka ary amin'ny fiancé ary amle mifampikitikitiky je t'aime zegny variraraka. Fa rehefa tegna hoe fa elaela niarahagna, matsiky miegny karaha fen'antitra le je t'aime. Ka mila mipodipody matetika. Hiditra amin'ny laliny tsara be amizay tsika.